fifaliana lehibe indray no iarabanantsika mianakavy ato tokantrano ato amity fotoana mafinaritra ity izay andalinatsika indray ny soratra masina atao amin'ny baiboly ato amin'ny bokyny Genesisy mitohatra antsika pastera amin'ny fandinina soratra masina. Nefa mialohan'ny tena idirantsika dia sady miarabana ihany koa pastera Ertina dia miarabana teknisiana mbadimbadika ao dia andeha hivavaka aloha ny tenako ary amin'izao fotoana izao ametraka an'ity fotoana ity eo am-pelantanan'ny tompo satria zay ny tenin'Andriamanitra manao hoe ninona ataonareo na amin'ny teny na amin'ny asa dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy ka hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Dia hivavaka isika tompo. Raha io misotranao zay satria mbola nomenao izao fotoana sarobidy loatra izao inarana sy andalinana ny tenin'Andriamanitra araka ny teninao milaza manao hoe amin'ny fandalinana ny soratra masina no ahitanareo hery be ka dia hitondra hery be hitondra fahasoavana, hitondra fitahina, ampatanjaka indray ny ara-panahinay, ampandroso indray ny ara-panahinay, atonga anay afantatra ny sitrapon'Andriamanitra lalandalina ihany koa izao fandarana izao. Dia ho tahina manokana ny fotoana izay anaranay, ienonay izao fandarana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Inary pastera tonga dia vakiko avy hatrany ny tenin'Andriamanitra pastera ato amin'ny Genesisy toko 12 manomboka amin'ny andininy 10. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy zany teny zany. Ary nisy mosary teo amin'ny tany ary Abrahama dia midina nakany Egypta ivahiny any fa mafy ny mosary teo amin'ny tany. Ary rehefa nadiva ho tonga tany Egypta izy dia hoy izy tamin'ny Sarai vadiny, indro fantatro fa vehivavy tsara tarehy ianao ka raha hitany Egyptianina dia ataony hoe vadiny io ka vonony aho fa ianao kosa ho velominy. Masina ianao lazao fa nabaviko ianao mba asiany soa aho noho ny aminao ka ianao no amelomany ahy. Ary rehefa tonga tany Egypta Abrahama dia hitany Egyptianina fa tsara tarehy indrindra raha vehivavy ary nahita azy nitantapan'ny Farao ka nidery azy tamin'ny Farao dia nientina tao an-tranon'ny Farao izy. Ary Abrahama nasiany Farao soa noho ny amin'ny Sarai dia nahazo omby sy boriky lahy sy andevy lahy sy andevy vavy sy boriky vavy sy rameva izy. Dia nasiany Jehovah reto mandozy Farao sy ny ankonany noho ny amin'ny Sarai vadiny Abrahama. Ary Farao dia napaka ny Abrahama ka nanao hoe ino zao nataonao zao, nahoana no tsy nambaranao tamiko fa vadinao izy, nahoana ianao nanao hoe anabaviko izy ka nalaiko vady izy, ko ankehitriny indro ny vadinao ento izy ka mandehana. Dia nomeny Farao teny ny mpanompony sasany ny amin'ny Abrahama ary dia nanatitra azy sy ny vadiny mba amin'ny fananany rehetra ireo. Manona ny fiadanan'ny tompo amintsika menakavy pasteur Alvarez sy reto mpijery ireto. Mitohatra antsika ho amin'ny fianarana ny tenin'Andriamanitra atao anatin'ny baiboly ray manontolo moa zany izy ty pasteur Alvarez fa dia fa eto amin'ny Genesisy toko 12 tsika manomboka amin'ny andininy 10 no resana eto. Tiako foana ny mampatsiahy hoe tsara teneno ny fianakaviana anaraka nytony fandaranay tompo pasteur Alvarez, ny mpiray tanàna, ny mpiara-miasa, mpiara-mivavaka satria fianarana baiboly maimaim-poana izay tena andalinatsika ianaratsika ny zavatra voasoratra ny baiboly ary nampitoro teny ary ianao na pasteur na mpitarika fiangonana na mopera na mpampianatra amin'ny resaka teolojia reny za tena miteny hoe mahatsara anao ny manaraka nyty fampianarana ity. Na iza na lehibe na fikambanana mpitarika fivavahana reny na le chef choral itsika zay mpitarika fivavahana rehetrarehetra tena mahasoa anao tompoko ny manaraka nytony fampianarana baiboly itony atakaratsika ny fihevitr'Andriamanitra. Indray mako pasteur rehefa mamaky ny baiboly io dia ohatrany hoe mamaky fotsiny dia miroso fotsiny mamaky eo fa tsy fantatra hoe inona le tena heviny, inona ny tian'Andriamanitra ho resahana, inona ny tian'ny baiboly ho resahana, fa dia mamaky fotsiny. Ka ny tombotsoa amin'ity le fampianarana ity zany pasteur tsy le mamaky fotsiny fa mahatakatra ny fihevitr'Andriamanitra mihitsy eo amin'ny fiainatsika mba hitahin'Andriamanitra atsika. Fa ozy ny voalazan'i Jesosy indray andro hoe ny mahadiso hevitra anareo dia ny tsy fahafantaranareo ny soratra masina
zany hoe rehefa tsy mahalala ny tenin'Andriamanitra tsika dia hotratrana fahatsoa-kevitra ihany pasteur Alvarez. Ya eto amin'ity Genesis 12 ity dia mampianatra ny hoe ary nisy mosary teo amin'ny tany ary Abrahama nidina nakany Egypta ivahiny any. Tsy ndreny baiboly tsara ary Abrahama dia nidina nakany Egypta ivahiny any. Nidina fa mafy ny mosary teo amin'ny tany ary rehefa nadivo tonga tany Egypta izy teo izy tamin'ny saray vadiny indro fatary fa vehivavy tsara tarehy anao ka raha hitany Egyptianina fa ataony hoe vadiny io dia ovonony aho fa ianao kosa velominy masina ianao lazao fa anabavika ianao mba asiany soa aho nohony aminao ka ianao no amelomany aho. Eto pasteur dia misy erreur nampanompon'Andriamanitra nanao erreur i Abrahama nanao adosoana i Abrahama satria ny zavatra tokony ho takatsika foana nge pasteur dia zao Andriamanitra rehefa niantso atsika ka nifidy atsika Andriamanitra nge no niantso any Abrahama hoe melaha ao aharana ao amin'ny tany rainao ao amin'ny tranony rainao amin'ny taonydrazanao dia ny tany niavanao melao ianao dia makanesa any amin'ny tany zay asehoko anao fa any amin'ny tany zay asehoko anao dia tany tondratsy nosy tantely ao tany mafinaritra ary eo amin'ny tany io dia zao tadidio foana ozy izy Andriamanitra fa ao no alehibe ny anaranao a hitahanao tokoa ao amin'ny tany io. Andriamanitra pasteur rehefa nampanantena hatrany am-boalohany fa hitahanao zay izy dia hitahanao hatramin'ny farany. Fa ity misy zavatra tokony ho takatsika foana. Misy zavatra misy fomba fiasan'Andriamanitra anankiefatra reto rehefa hita olona izy pasteur. Voalohany dia zao mandefa teny fikasana izy na teny fampanantenana promesse ozy izy amin'ny teny frantsay mampanantena zany Andriamanitra hoe hotahiko ianao hovahako ny olanao ho ambininy ianao hisokatra ny lalanao. Andriamanitra mandrakariva amin'ny tena zay fa ao ambadiky n'le promesse indraindray a problème zany hoe tsy arakaraky le zavatra ny tenenan'Andriamanitra indraindray fa ohatrany hoe problème indray no mitranga. Andriamanitra nampanantena fa hitahanao ao ambadiky le fampanantenana nefa inona fa ohatrany hoe olana matsiravina be fa après n'in'le problème iny dia misy le atao principe an'Andriamanitra. Eo am'izay zany Andriamanitra ao anatin'ny problème iny am'izay Andriamanitra no misy principe an'Andriamanitra ao no misy ina moa zany ny principe zany fomba fiasan'Andriamanitra ao ambadiky le problème. Tsy matetika Andriamanitra miainga am'le problème dia ao ambadiky iny izy misy principe fidiran'Andriamanitra tsehatra mba hatongavana any am'le hoe valim-bavaka any am'le fahamatsiana. Andriamanitra zany rehefa nampanantena pasteur dia izy any no mamatsy any amin'ny farany. Averiko indray mandeha izy rehefa nampanantena nanome promesse dia izy any avy eo manome provision na fahamatsiana any amin'ny farany. Fa eo anelan'elan'ireo promesse provision ireo dia zao misy ny atao problème dia misy ny atao principe an'Andriamanitra dia tsy maintsy mandalo an'io ohatrany mandalo olana kely ary io daholo io ngeny mahatonga ny mpivavaka sasany tsy tamana mivavaka eo no mahatonga ny olona hoe nanandrana kely fivavahana ray volana dia miverin-dalana nanandrana kely fivavahana dia mivolana dia niemotra satria naninona Andriamanitra miteny aminy ao anaty radio any anatina afisy amin'ny banderole amin'ny télé ho afaka ianao ho tahiny ianao ivany olanao ho tonga fitahinao ho tahina Andriamanitra amin'ny lafindretra ianao indraindray anefa ny pasteur iandrasan'le olona après 3 mois 4 mois indraindray ohatra miamafy le ady ohatrany hoe vao maika ohatra misy problème mamafimafy zany ary zay no mahatonga ny olona miverin-dalana satria tsy fatan'izao fampianaran'izao kanefa ny ambadiky iny le problème iny am'izay miditra tsehatra am'izay Andriamanitra. Misy principe an'Andriamanitra am'izay amahana an'le olana dia ambadiky iny le principe le lalana amahana fomba fiasan'Andriamanitra iny eo am'izay ny vahaolana farany le provision Andriamanitra am'izay mamemy provision rehetra. Zay zany ny atao anatina baiboly iray manontolo pasteur zay atao anaty baiboly iray manontolo hitanao zao ohatra hoe tamin'ny nisy vahoaka 5,000 mahery ohatra teny an-tendrombohitra dia niaraka tamin'i Jesosy
de tsisy sakafo azonao de Jesosy nampanatena eo le promesse fa haninareo re olo reo tsy mahazo mandeha mody re olo reo raha tsy voky zay le promesse petraka nefa problème napetraky ny mpianatra ny problème aiza ny ahitantsika hanina ho an'ireo olo reo aiza ny ahitana sakafo ho an'ireo olo ireo inona anao tao aiza ny ahitana vola ary raha mahisy vola ary aiza ny ahitana tsena tsika tia tany foana tsika tia amin'ny désert hitanao promesse de problème fa eo am'izay le principe n'Andriamanitra ozy Jesosy inona nefa ny any aminareo de ozy izy mpianatra tsisy afa-tsy mofo misazan-drano roa eo le principe fidiran'Andriamanitra de ozy Jesosy hita ty de eo am'izay Jesosy le mitondra mambavaka misaotra anao araha eo tafiditra ao anatin'le principe daholo reny vavaka nataony Jesosy de vita am'izay le vavaka de ozy Jesosy hoe ataovy mipetraka ny olona mbola ao anaty principe an'Andriamanitra daholo zany ao anatina vahaolana daholo zany raha vao mipetraka le olona tonga de ozy de zaraina mofo olona maherin'ny 10,000 lahy voky ary mbola nisy ambony 12 spika zay le provision Andriamanitra foana ny mbola manatanteraka an'le vahaolana any amin'ny farany azonao fomba fiasan'Andriamanitra foana zany ozy izy mantsy Petera jerenao tsara ozy izy mantsy Petera meny aloha ny ao amin'ny Luka 5 ozy izy mantsy Petera hoe mandrosoa amin'ny lalina ianareo de azo azan-drano be dia be zay le promesse zay le fampanantenana mandrosoa amin'ny lalina de ozy izy azo azan-drano be dia be fa nipetraka problème ozy izy Petera mandrakalina zay nefa nanarato tsy nahazo ninninina hitanao ohatrany hoe tia metraka problème foana ry Petera hoe zay ary nefa spécialiste amin'io hatramin'ny alina zay fa voatetina ny ranomasina rehetra tsy nahazo zay na de fozaorany mipetraka ny olana fa ozy Jesosy hoe mandehana ihany niditra amin'ny principe n'Andriamanitra ary zalahy tonga de nroso naka anaty ranomasina niaraka tamin'ny sambo de jerenao zay le provision Andriamanitra ihany nefa nanomana trondro lakana anakiroa sambo kely anakiroa feno trondro Andriamanitra ihany nefa nanomana andreo zay foana ny fiasan'Andriamanitra ohatran'izany ohatra mame ohatra ray faraparana am'le pasteur ohatrany hoe Davida hosorana ho mpanjaka Davida hosorana ho mpanjaka Andriamanitra zao no teny hoe nahita lehilahy araka ny foko anao sitrapoko rehetra ary Andriamanitra naniraka ny Samuela mpaminany hoe andany ianao makany Betlehema fa misy tovolahy kely natao hoe Davida hosoro mpanjaka io de lasa i Samuel nakany amin'ny Jesse rainy Davida tao amin'ny famille andry Davida zany de niteny tao hoe misy zanakao lato hosoranao ho mpanjaka de hosoranao ho mpanjaka de mipotra avy any Davida de jerenao tsara le promesse eo aloha le fampanantenana nosorana zany Davida eny ary fa ianao de ho lasa mpanjaka manomboka eto de nosorana menaka de lasa mpanjaka ianao zany tao ambadika zay nefa tsy hoe tonga de io seza fiandrianana de io tonga de lasa mpanjaka Davida fa jerenao niatsika ady mamay Davida niatsika ny Goliaty izy niatsika ny Filistine izy niatrika ny fanenjehan'ny Saoly niatrika indrindrandrindra ny fanenjehan'ny Saoly zay saika nafaty azy Saoly mpanjaka zay mbola teo amin'ny fitondrano izay odimbiasiny hitanao le fampanantenana eto nandefa ho lasa mpanjaka izy nefa tao ambadiky le fampanantenana problème zay foana ny fomba fiasan'Andriamanitra problème kanefa tao anatin'iny le problème mafanenjena nataony Saoly iny eo foana Andriamanitra mampiditra amin'ny principeny azanao de nisy zavatra tao arinany problème iny am'izay niainga teo am'izay Andriamanitra nandamina zavatra be da be anomana ny sezan'ny Davida azanao anomana misy foana le principe n'Andriamanitra finalement azony Davida le seza Andriamanitra nefa nanomana an'le seza hitanao zay le provision Andriamanitra foana tsy misy hoe de hiezaka be nataony Davida nazahoana an'le seza fa efa nomanin'Andriamanitra ho azy le seza azonao zay foana zany ny principe atao anaty baiboly nandalo an'izany ry Josefa ry Sadraka sy Mesaka Abednego ry Daniel reo mpanompon'Andriamanitra malaza rehetra ry Estera ry Mordecai principe n'Andriamanitra io hatramin'ny Jacob mampanantena aloha Andriamanitra de aveo mandefa problème de aveo mandefa mampiditra amin'ny principe ny am'izay Andriamanitra mamany olana io de zay izy efa manomana ny valim-bavaka lehibe eo ambadika zay zao anefa ny ereuran'ny Abrahama teto pasteur tsy taka ny Abrahama zay Andriamanitra nampanantena azy fa ho alefaka ianao any amin'ny tany Kanana ary tonga tao amin'ny tany Kanana tokoa izy
eo no hitahiko anao lehibe ny anaranao hitahanao zay manisy soanao olona tonga lohara mpitahiny anao eo amin'ny toerana io ny zavatra nitranga nefany tsy araka le fampanantenana nomen'Andriamanitra no nitranga fa lasa nisy mosary. Andriamanitra tsy niteny any Abrahama hoe andana makany Egypta fa fanapahan-kevitry Abrahama manokana io azonao fa ny fiasan'Andriamanitra pasteur na de misy aza atao hoe ao anatina olana aza na de nisy mosary aza teo ny olona ne mety mosary eny azonao fa mazanak'Andriamanitra ny Abrahama Andriamanitra naniraka azy tao tsy ho mosary eny zany izy pasteur. Ary hita atao anaty baiboly ray manontolo zany fa na de nisy mosary ara tamin'ny andron'ny Samaria tamin'ny andron'ny Ahaba-mpanjaka moa izy iny le nisan'le mpitaritafika le kapiteny be le nitsan'ny olo iny de ozy izy Elisa hoe rapitso de isy valimbavaka isy fitahinao avy rapitso tsy nilaza ora moa ny tompo de tonga tokoa le valimbavaka rehefa avy eo. Andriamanitra zany efa manana hetsika principany amanany olana io fa saingy Abrahama tsy nitsofoka taon'le principan'Andriamanitra fa nitsofoka tany amin'le fahafantarany hoe aty zao ny vahaolana amity mila midina makany Egypta ary nitsindrin'ny baiboly tsara hoe midina géographiquement zany pasteur raha resaka géographique zany le toerana misy ny Kanana ty ambony fa Egypta ty ambany dia lasa izy midina zany hoe lasa hoe ohatrany hoe miverin-dalana lasa niemotra lasa nitady vahaolana aranofo ary eo ny problème nampihany maro pasteur. Tsika rehefa nivavaka pasteur tsika rehefa nanompon'ny tompo tozy ny tompo raha ny zanako sy ny asantanako de aoka ho didiko ihany de aoka ho adidiko ihany zany hoe na de ao anatina problème faratapiny ary tsika de eo le tenin'Andriamanitra hoe miandry de miandry an'i Jehova. Ny ataontsika zany de misy fotoantsika mila miandry an'Andriamanitra. Inona ny principan'Andriamanitra amty olako ty inona ny vahaolana ho atoron'Andriamanitra aiza ny lalana asehon'Andriamanitra inona no programman'Andriamanitra ambadiky ty olana ty tokony zay ny andrasana fa be da be pino vo misedra olana andeha indram-bola anjana-bola tadidio fa fotana mafaty ny fanjanaham-bola pasteur ary mampahantra velona fanjanaham-bola le hoe indram-bola atsy ianao de asina zanany mampahantra velona reny de aveo enao lasa nindram-bola koa any amin'ny banky ary ny afaranao lasa tsy banky retro ny indramanao vola lasa anankitelo reny le hoe lasa nidina le olona mikoropaka loatra izy zany pasteur mikorotana loatra izy au lieu de tokony iandry aloha hoe inona zany ny programman'Andriamanitra ao ambadiky ty olana ty lasa tonga izy de mikoropana de tsy le sitrapon'Andriamanitra tsy mitsofoka amin'ny principan'Andriamanitra fa mitsofoka amin'ny fieverana hamana le olana ary be da be ny mpino tafiditra ao anatin'izany vokatry ny fikopahana loatra misy olona nge pasteur tsy tokony ho faty tsy tokony ho faty zay efa nahita olona be da be ohatry zany tapaka lalan-draha hitanao le hoe tapaka lalan-draha le tsy haiko ny naniakatra be ny tension de le tapaka le tonga de le tsy matsiaro tendreny AVC ny amin'ny AVC amin'ny atoany de misy am'ireny efa pino de hoe aloha ivavahana de mampiantso mpanompon'Andriamanitra izy de délivrena tsy kasihana fanafody mihitsy io tsy nataony inina fa ivavahana de mahafinaritra pasteur miamatanjaka le olona aveo de miamiverina ny sainy miamiverina sainy miamiverina de miamatanjaka fa misy fianakaviana indray mahita zavatra reny de mikoropaka satria manamanam-bola manamanakatao tonga de andao hiditsary andao hiditsary amin'ny fitoeram-pitsabona ry tsy maintsy velona io de tonga de ny any sasany tonga de didinany any amin'ny loha hoe misy lalan-draha tsentsina hony any de any amin'ny atodony nikitikitiana de tonga de opérena ny atodo fa be zay efa hitako zay koa fa lasa zany hoe lasa hoe manam-bola loatra angana manan-kevitra be loatra na manan-tsaina loatra de lasa le sainy no ampiasainy le atodohany no ampiasainy le vola no ampiasainy tsika tsy miteny hoe tsy azo tsy afaka makany amin'ny hôpitaly fa sao de misy diso fandray an'izay ndray misy aretina be da be afaka mitsofoka tsara amin'ny hôpitaly fa misy zavatra ihany koa pasteur izay tsy hosotra ny dokotera mihitsy satria asana devolo no asana fanaratsy ny mahazo azy dia misy karazana olona tokony tsy ho fato mihitsy fa vokatry le fahitany aloha hoe manan-kevitra izy manam-bola izy manana zao de ino no mamaiky azy adiny rehefa tena iletika am'izay ny sambony iletika am'izay ny sambo
zay izy vao midradradratra miantso mpanompon'andriamanitra mampiopitosika mambavaky tena atahorana ato hoe tsy fataratsony aonany afarany mba eto mambavaka re sinsisa efa ho faty nray andro melohany afatesany zay vao miantso mpanompon'andriamanitra mahita loza i abrahama teto pasteur de zao vao nieritreritra nidina tany amin'ny tany Egypte dia nahita problème tsika zany eto pasteur mampianatra alohandroany teny hoe mila mitsofoka ao anatin'ny principe an'andriamanitra inao tsy tokony koropaka ianao ary tsy tokony korotana rehefa ao anaty olana pasteur Alvarez. Manoloana zay fanazavanao zay pasteur de zao no matetika tokoa ny hitan'ny olona rehefa manara-dia an'andriamanitra dia le problème lasa misongadina be le problème ary lasa meny sehatra be loatra ao anatin'ny sain sy ny fony ary zay matetika ny zavatra lehibe ampiny noho tsy fahafantarana soratra masina hoe andriamanitra ny araka ny teninao teo pasteur manana principe manana fomba fiasa ka ny olona betsaka no mitaraina to arakaraka ny vavahana eto mandalo olona zay mandalo problème mandalo fanenjehana gauche à droite ohatr'izao reny zany pasteur raha dinio araka ny fanazavanao teo dia vokatra ny tsy fahalalana soratra masina fa mazava zany pasteur hoe aorianan'le problème io dia za mino mihitsy pasteur fa melohana toravany problème io nefa nanomana ihany keo andriamanitra dia famatsiana efa nisy famatsiana zany melohan'ny fotoana ary araka le teninao teo pasteur hoe tamin'ny le olona 10 teny tenibohatra misy teny ohatr'izao anatin'ny baiboly hoe izy raha teo efa nalala zay efa ho ataony efa fatany raha teo le ho ataony zany ny an'andriamanitra zany tonga aloha foana zany no fahazoka zay fanazava mbola tsy tonga akory le problème mbola tsy tonga akory le problème fantatr'andriamanitra zavatra dia efa tonga aloha le vahaolana avy any amin'andriamanitra ary eo mihitsy no tiako anitana an'andreto mpiaino reto pasteur satria zao mety anontany izy ahoana ary ny fomba endrasana an'le provision an'andriamanitra dia tadidiko i jesosy rehefa nanavatra ny apôstôly dia hoe aza metike Jerosalema aloha ianareo mandra-panafinanareo hery avy any amin'ny avo zany hoe andriamanitra zany dia efa nanomana provision araka ny tenin'ny pasteur teo fa le hoe ahoana ary le fomba niraisako an'le provision ahoana ny fomba amatarako le principe an'andriamanitra dia tsotra ihany pasteur amin'ny valiny tsy miala amin'andriamanitra zay fa miroso a mamontsitra ny fivavahana mihaino toroteny mihaino ny afatr'andriamanitra satria raha ao an-tranao ary ianao nipetraka hoe inona nataonao ato an-trano aty miandry ny provision an'andriamanitra ato inona nataonao aty dia iandro famatsiana avy any an-danitra fa ho avy ny famatsiana isy famatsiana avy any an-danitra ka ny apôstôly rehefa niandro ny fanahy masina tsy nijanona tany ampanjonony petera tsy nijanona tany amin'ny sambokely rahalahy petera fa niankona atao amin'ny trano ankiray zareo nivavaka ry zareo nitoetra teo amin'ny fanatrihan'ny tompo ka eo le tsara marina antsika eny tokantrano any hoe tsy ny fijanonanao an-trano tsy ny fitanorenao no andraisanao le provision avy any amin'andriamanitra fa fanaovanao dingana araka ny teny pasteur teo hoe nidina i Abraham ka aza mijanona nandala mandeha midina fa ny tena tsara mandeha miakatra ao an-tranon'andriamanitra miakatra miantoro teny pasteur tena zay mihitsy izy pasteur ny alalanao ny afantaranao ny tena toetrako dia anao mifanerasera amiko ary ny alalana ny tena toetranao pasteur Alvarez dia ny olona mifanerasera aminao ny mpivady mifakafantatra toetra zay mampivady azy rehefa ela no fakafaka ao atokantrano ny azo ohatra ny vadiko ohatra fantatro tsara ny toetrany fantatro tsara ny toetrany fantatro tsara le hoe rehefa le ohatran'izao tsy mety amin'ny eritseriny rehefa le ohatran'ity mety amin'ny sainy tsara azanao fantany tsara ianao zao mety tsy mahalala ny toetrany vadiko ary ny olona tsy mifanerasera za koa tsy mahalala ny toetrany vadinao fa ianao mahalala ny toetrany vadinao ao anatin'le fifaneraserana ohatra ny zanakao ohatrano rehefa mifaneraserana amin'ny zanakao no dia efa fantatrao daholo hoe zao ny tena momba nyity zanako lahy ty zao ny momba nyity zanako vavy ty dia marina mihitsy le teniny tao le voajereko masonao dia efa fantatro ny problème anao zay zay ka le fifaneraserana amin'andriamanitra no ahafahan'ny olona mahalala zay principe an'andriamanitra zay azonao zay ny tombotsoa mbola verokany na ianao mianatra nyty baiboly teto ty ary tombotsoa anao zany zo misy am'ireo olo raiky zao pasteur zo izy vao mahino an'izany fampianatra zany tena tonga saina hoe tena marina zany satria ao arinana promesse n'andriamanitra problème foana indray andro nisy faminaniana voaraiko zay to mipilipitra pasteur nisy lehilahy nasain'andriamanitra natsoko zay to mipilipitra dia natsoko ry zareo mianakavy reo dia zao le afatra tamin'izay
ao anatina olana be reo olo reo anatina problema mandivitr'olona ao anatina trosa fa zao no faminanina tamin'ny olo lehilahy izy mivady ny fianakaviana hoe hotahiko reo olo reo ho ambiniko reo olo reo hiakatra ny fiainan'ireo olo reo io zany le fiainany zéro potika daholo ny asany voaroka tany amin'ny toeram-piasana le vadiny voaroka tany amin'ny toeram-pivarotana tany roan'le patron ny hidiny lalana fa ny faminanina avy amin'Andriamanitra dia hoe hotahiko reo olo reo inona pastera no tranga taorianan'le faminanina vao maika saika nahita problème le rahalahy vao maika saika nahita olana nisy carrière hitan'izay tany manoro tany letika tany amin'le toerana tany le rahalahy sady tsisy réseau tsisy nininona tsakatratrana fitsaram-bahoaka tany le nisy tany ono ohatrany hoe saika carrière hitsandrana vato tsy nomen'le fokon'olona dia saika hoe asina sorona dia saika niady tamin'ny fokon'olona tany nefa le fampanantenana le promesse dia hoe hotahina izy hotahina dia mahavarina nefa tao ambadika le izy ohatra nikatso indray ny fiainany vo maika nikatso ny fiainany zao nafinaritra pastera tonga tao amiko tao izy mivady tamin'ny herinandro tondra pakehana vola somary matevitevy zay halleloia dia zao tsotra ny teniny eny tsy efenina aminao pastera fa mety ny atao izy am'izao fotoana araka le faminaninana mbaranao teny ambony pilipitsy reny dia tena misokatra ny lalana rehetrarehetra am'izao fotoana zao mety ny fiatombohany io pastera ozy izy tsy indriny tsara miatomboka am'le asa fiatombohany tsy hoe efa tena lasa be le asa fa efa mitomboka io kanefa dia tena ao anatina fomba mavesabesatra mihitsy ny tombohany tena nitahin'Andriamanitra ka misy fotoana ohatra zay le fiasan'Andriamanitra ary raha vo tsy mahatakatra an'izay ny mpino dia zao iny ny mahatonga azy miverin-dalana dia tsy mitsofoka am'le principe an'Andriamanitra izy fa mitsofoka am'izay saipatany dia zay ny navoan'ny Abrahama teto ny saipatatry Abrahama dia ny hoe mialy eto tsika fa misy mosary eto tsy zay anefa miprogramany tompo vita an'Andriamanitra nge pastera na misy mosary ary ao ao aminao rery ny andatsan'Andriamanitra ranonorany na dia maina ranotany rehetra vita an'Andriamanitra any satria ama-Andriamanitra azy ary izy nampanantena naniraka anao any amin'io tany io vita an'Andriamanitra ny zavatra mitranga be da be ao anaty baiboly zany pastera ireo zanak'Israely io ny tany amin'ny tany efitra efapolo taona reo no nandeha désert tsisy namboly tsisy nininy nefa Andriamanitra ny namoky azy pendant 40 ans andromanalina nisy fotoana tsisy rano zareo dia memena tsisy rano dia ozy Andriamanitra mantsy amosesy kapohy ny vatolampy dia boiboika rano indroy mihitsy ny vatolampy ny nasain'Andriamanitra miboiboika rano satria nahoana vita an'Andriamanitra zany fa i Abrahama tsy nitsofoka an'izay fa ny saipatatry Abrahama dia andao hidina ho any Egypta dia niverina tamina fihevitra ranofo vahaolana ranofo fa tsy nitsofoka tao amin'ny vahaolana ra-panahy fa nitsofoka tany amin'ny vahaolana ranofo ary dia hitanao fa lasa vahaolana ranofo hatramin'ny farany ary ny faran'ny Abrahama nahita problème mandray jerenao nge lasa nandainge eo amin'ny 1:20 mba vakeo nge pastera lasa nandainga hatramin'ny Abrahama ry Abrahama ve dia ho eritreretina hoe andainga ary rehefa nadiva ho tonga tany Egypte izy dia hoy izy tamin'ny saray vadiny indro fantatro fa vehivavy tsara tarehy ianao ko raha hitany Egyptianina dia ataony hoe vadiny io ka vonony aho fa ianao kosa ho velomina masina ianao laha zao fa nabavika ianao mba asiny soa aho noho ny aminao ary ianao no amelomany ahy lasa nanday vo nitsofoka tao anatin'le vahaolana ranofo le hoe nidina any Egypte dia lasa nandainga ary eo tady toy tsara pastera fa ny fahotana tsy mandeha rery zany fahotana faravakely tsy maintsy mandeha roa faravakely rehefa nanotiny ray mandeha anao dia tsy maintsy misy fanampiny iny rehefa avy nampiaraka ny lehilahy anankiray mijangajanga ohatra nampirafy ka tonga any an-trano izy nanontaniany vadiny dia tsy maintsy miampy fahotana ray izy tsy maintsy mandainga raha vo mitsofoka amina vahaolana ranofo ny olona dia tsy maintsy fahotana miampy fahotana nidina anaka any Egypte izy dia ny afarany lasa nandainga vadiny zao ary tena vadiny dia niresaka izy roa rehefa tonga any Egypte ianao ianao vehivavy tsara tare manja kely ianao tena zao no lazaiko aza miteny hoe vatoko ianao fa ataovy anadahako izy za koa miteny hoe anabaviko ianao io le fomba fiasan'ny tanora fihetsikely
tanora am'zao le tsy ampisaina kely reny ary mahagagana pasteur de zao i Abraham teto efa 100 taona latsaka Isara koa zany efa 100 taona latsaka fa mbola tofona le tsara foana zay le mahatsara le mivavaka ty zany no le izy le mivavaka sy manompo an'Andriamanitra zay le izy mivavaka fa idirantsika iny manaraka rehefa onelanelana eo idirantsika iny manaraka fa izao le tiako atongavana zany pasteur de le hoe ino misy teo nandaingy Abraham le hoe nandaingy Abraham io le fanaon'ny tanora am'zao le hoe hity zao efa sipany zao de cousine anay hita ao anaty Facebook zao inona anareo inona anao io cousine anay io inona anao io cousin anay io nefa olona miaraka aminy olona sipa kely de le tafalatsaka tao anatin'izany mihitsy Abraham lasa nandaingy zay no mahatonga ana ry havana malala rehefa nitsofoka nanompo an'Andriamanitra le olona pasteur de misy hevitr'Andriamanitra ny tokony ho arahanao ajanony ny fihevitra ranofo za de miteniny olona foana pasteur indraindray ianao rehefa nangataka zanaka tamin'ny tompoka nanambady de niteraka ray tampotampoka eo tsy ampy 20 volana akory le zaza be vokandray raha mato aza mieritreritra nalazaza zao manko no alean'ny sain'ny olona tsy velo le fa aloha aloha tena janona mihitsy aloha fa aloha analazaza de lasa mitsofoka amina fanalanjaza amina famonoana olona grave be nge zany pasteur zany atao hevitra ranofo fa misy fotoana ianao mety hitady orina kely eo de tsy ahita intsony zany fa angay ianao no mamelona an'io raha zanak'Andriamanitra ianao de tsy ianao no mamelona an'io fa Andriamanitra mamelona an'io nafiry pasteur nafiry rehefa tsy hiteraka fotsiny anao de misy fomba hafa azo tsy hiteranana pasteur afaka manana fahonona teny ianao sinsisa fa raha zany fanalanjaza zany tena zava-dozy eo anatren'Andriamanitra zany zay anankiray misy hevitra maro be mihitsiny za de tena mbo miteny an'ty any pasteur miteny any indrindrandrindra raha mbola azo atao am'ireny le diso fanaovana kolokolo reny loatra hoe misy zavatra tsy maintsy hidiranao ka na de fa alahelon'olona zao ary na de fa ranomason'olona zao ary de maika fotsiny ianao azo le zavatr'olona na le fananan'olona de ozy ianao hitady hevitra ranofo hitady vola mahako an'io tsy maintsy vola mamahany io de hitsofoanao le zavatra Andriamanitra nefa mety efa manana principe hafa mihitsy mety tsy io lalana hidiranao io kolokolo io no hitondran'ny tompo anao fa lalana hafa mihitsy ny hitondran'ny tompo an'le olona pasteur de nitsofoka ao anefa ianao vao mainka olana miampy olana azonao be da be ny olona tratrana problème ohatran'izany misisika ohatra ho any andafy nefa Andriamanitra eo nefa manaka anazy tsy ho any Andriamanitra nefa manaka anazy eo tsy mety aminao any andafy izy de hisisika ho any any ho any de mitady ny lalana rehetrarehetra mavita manao passeport sandoka manao visa na mamorona zavatra tsy tokony foronona tonga any andafy vao mainka mahita problème vao mainka mahita olana mahatsiravina satria nahoana zay ho ale hoe mitsofoka ao anatina hevitra ranofo nefa raha nijanona teto Madagasikara ianao mety misy hevitra tsy takatry ny sainy zay anatsara an'Andriamanitra ny fiainan'le olona azonao anatsara an'Andriamanitra ny hevitry le olona ka zany rehetrarehetra pasteur ampianarintsika amin'ny rahalahy eto hoe Andriamanitra rehefa zanak'Andriamanitra ianao ka tonga zanak'Andriamanitra mba tsy hidiranao anaty olana miampy olana sy fahotana miampy fahotana de arao zay sain'Andriamanitra ataonao arao zay zavatra sain'Andriamanitra ataonao zay anankiray pasteur so de manana fanamarina ianao melony hidirantsika amin'ny tapany farany le fanamarina de zao pasteur mila tadidin'ny mpino foana zany le hoe promesse de misy principe an'Andriamanitra promesse de problème de problème de misy principe an'Andriamanitra ary misy provision ny zavatra tiako ambara pasteur de zao hoe azo antoka pro anakefatra izy reo pro anakefatra fa azo antoka le provision an'Andriamanitra azo antoka fa tsy maintsy voarain'ny olona zay provision zay pasteur satria manko misy olona mety ahay hoe tena izy provision hoe amin'ny fomba ahoana mety ho tonga sa mety ho tonga de tsotra ny valiny Andriamanitra tsy mety mandraingy pasteur fa nin'Andriamanitra rehefa hoe izay de zay sy tahinjova de voatamy mandrak'izay marina zany io manko zao misy ohatra misy fotoana ohatra le olona ohatra efa manana tetika be mihitsy ohatra tanora anankiray hoe tena anangana orinasa ohatra zao ho lasa milliardaire manana vision zany izy anangana trano za tsy maintsy lasa directeur za tsy maintsy lasa olona ambony analabaka nefa izy pasteur ary ny maheno toroteny izy zany
maheno torotenenao tafavoaka ianao lasa lavitra ianao tanora tena avy aminao no hitahinany fianakavinao loha ranom-pitahina ianao tanora izy io amin'io classe de terminal dia zany amin'ny efa manana vision be tena anao an'izao anao anty anao asa soa rehefa lehibe rehefa miasa dia anagana orina sotrosotrotro niditra nefa mibaka ny examen baka tsy afaka izy le fampanantenana nefa ho tahin'Andriamanitra izy ho lasa lavitra izy ho fitahina ho amin'ny manodidina izy mibaka aza nefa tsy afaka mibaka aza nefa tsy afaka tsy voatery ho ratsy pasteur izy tsy afaka baka iny tsy voatery ho ratsy tsy voatery ho ratsy izy tsy afaka baka iny fa ho ambadika iny le problème le tsy afaka baka zany fa ho ambadika iny dia misy principe an'Andriamanitra ao ambadika iny Andriamanitra mihetsika amin'izay asa raha zao pasteur le izy ianao le tsy afaka baka mihitsy ny mahatsara zavatra io moa nisy fotoana nijoroko vavolombelona tao am-piangonana tatoato nisy fotoana ange pasteur tamin'izay nanala se tamin'za classe de T5 za septième am'izao fotoana efa tsy septième ntsony ary filazaja am'izao fotoana fa CM sa zay tamin'izany ary pasteur nala CEP fahavalo amby telopolo asa fito amby telopolo amin'ny ankizy fahavalo amby telopolo ny alarako am'izany ampianarako faharoa avy aty gistre fa tsy iny le zavatra problème iny mamaritra ny hoavinao fa le promesse n'Andriamanitra ny mamaritra ny hoavinao tsy le problème ao ambadika le promesse no mamaritra ny hoavin'le olona fa le promesse ihany zay nambaran'Andriamanitra ny mamaritra ny hoaviny ka mety tsy afaka baka tokoa le ankizy fa ao ambadika izy le tsy afaka baka iny mihitsy ao amin'iny am'izay Andriamanitra mihetsika ao anatin'le principany fa raha afaka baka manko zao le ankizy dia mety le saim-patatsy le ankizy hoe afaka baka anao gestion anao marketing hianatra momba ny tya hianatra momba ny rea de le principany ihany no tedaviny arahany fa nataon'Andriamanitra tsy afaka baka mihitsy izy mba hidirany eo amin'le principe an'Andriamanitra azonao le izy Andriamanitra mihitsy nanakana ny baka tsy ho azony hidirany eo amin'le principe an'Andriamanitra atateraka an'le promesse dia Andriamanitra ihany avy eo nefa manomana ary amin'ny farany dia faharoa amin'ny farany pasteur tao dia ao nanontony le izy le tamin'za nanala CP de gistre dia nafinaritra fotsiny aloha dia ty tonga ny fanalana CP sixième le larana voalohany tao ampianaranay tsy afaka CP fa tsy afaka sixième fa za afaka CP sixième classe de sixième le double zay koa mafiady be tamin'izany maharitra be classe de cinquième le double fa tsy zay ho any mamaritra ny ho avy azonao tsy hoe ny redouble anao dia zay nao maritra ny toentatara-piainanao zay promesse n'Andriamanitra fa mpanantenan'Andriamanitra teny fikasan'Andriamanitra ny mamaritra ny ho avinao za indrona nalabaka tsy afaka fa tsy midika fa mibaka ny mamaritra ny ho avinao fa zay nambaran'Andriamanitra aminao tsy maintsy tanteraka fa zay ny ererany Abrahama Andriamanitra nampanantena azy izy nitsofoka tany amina vahaolana ranofo hidina any Egypte lasa nandainga ny afarany nahita olana tamin'ny Farao mpanjaka ny Egypte ny afarany ole dia tokony hiandry ny teny fikasan'Andriamanitra sy ny principe n'Andriamanitra azonao dia farany amarana antsika azy pasteur eo amin'ny toko andininy faefatra amby folo andininy faefatra amby folo ary rehefa tonga tany Egypte Abrahama dia hitany Egypte any fa tsara tarehy indrindra raha vehivavy ary nahita azy ny tadapan'ny Farao ka nidera azy tamin'ny Farao dia nentina tao an-tranon'ny Farao izy ary Abrahama nasiany Farao soa noho ny amin'ny saray dia nahazondry sy omby sy boriky lasy andevo vavy sy boriky vavy sy rameva izy dia nasiany Jehovah reto mandozy Farao sy ny ankonany noho ny amin'ny saray vadiny Abrahama toizo diny fahavalo amby folo ary Farao dia napakany Abrahama ka nanao hoe inona nataonao amiko zao nahoana ny tsy nambaranao tamiko fa vadinao izy nahoana ianao nanao hoe anapaviko izy ka nalaiko vady izy ko ankehitriny indro ny vadinao ento izy ka mandehana dia nety ny Farao teny Farao teny ny mpanompony sasany ny amin'ny Abrahama ary dia nanatitra azy sy ny vadiny mba mifananandrehetra ireo amen jerenao nge pasteur atao amin'ny toko fafiry koa izy iny misy an'izy iny izy moa le nakavady any Sara ihany koa Abimeleka ao amin'iny izy iny Genesis toko fafiry zany pasteur asa zay toko faefatra mba jerevo kely pasteur asa zay na toko faefatra dimy amby folo angamba sa faefatra amby folo dia misy ohatrohatran'io tantara io ihany koa izay natonga ny Abrahama ny teny zavatra ohatran'io ihany
nandanga ihany koa i Abrahama tao aorianan'izay ny amin'ny Genesis toko fa 4 misy an'izay pasteur. toko fa 4 toko fa 4 dia angatako ny vakinao eo amin'ny andiny voalohany Genesis toko fa 4 andininy voalohany. Dia nifindra ny ala teo Abraham nakany amin'ny tany atsimo ka nitoetra teo nylelelan'ny Kadesy sy Sora ary nivahiny tao Gerara izy. Ary io filazan'ny Abrahama any Sara vadiny anabavika izy. Dia naniraka Abimeleka mpanjakan'ny Gerara ka napakany Sara. Fa Andriamanitra nakeo amin'ny Abimeleka tamin'ny nofo no nialina ka nanao taminy hoe indro fa ho faty ianao noho ny vehivavy zay nalainao fa vadin'olona izy. Fa Abimeleka nefa tsy mbola nanakaiky azy ka hoy izy tompo hovonoina koa va izay firenena marina tsy raha lehilahy va nilaza tamiko hoe anabavika izy ary raha vehivavy koa nanao hoe anadako izy ko amin'ny fahatsoran'ny foko sy ny fahadiovan'ny tanako no nanaovako izany. Antoizo Andiny fahaenina ary hoy Andriamanitra tamin'ny nofy eny ary fantatriany fa tamin'ny fahatsoran'ny fonao no nanaovanao izany ary zao kosa dia niaranao mba tsy hanohy tamiko koa izany tsy namelako anao hanendry azy ary ankehitriny avy reny mivadin-dra lehilahy fa mpaminany izy ka hifonao anao dia ho velony ianao ary raha tsy averinao izy ako fantatrao fa ho faty tokoa ianao dia ianao mba amin'izay rehetra mety ho anao. Jerenao tsara mitovitovy amin'le kanazo any Abrahama tao Egypta ihany izy ty fa ty ndray tany Gerara i Sara zany tsara tarekely foana na dia vantotra azy dia zay foana principany izy mivady hoe aloha rehefa tonga any amin'ny tany zay alentsika ianao dia aloha anao ataoko anabaviko foana sao dia vonondro zareo a dia vo nahita Sara koa ny le olona tao le mpanjaka Abimeleka tao Gerara dia resy lahatra hoe tena ohatran'ny mahafinaritra ty vehivavy ty fa hita ty dia nanontaniana mpifaninonareo dia mpianada zaika zandriko vavy izy dia ozy izy any andao ary avy ary aloha ty dia saika andeha alainy arainy vady any koa eo amin'ny andininy fahatelo fa Andriamanitra nanakeo amin'ny Abimeleka tamin'ny nofo no ny alina ka nanao taminy hoe indro fa ho faty ianao noho ny amin'ny vehivavy izay nalainao fa vadin'olona izy. Fa Abimeleka nefa tsy mbola nanakaiky azy dia hoy izy tompo hivonony akoa va ny firenena marina tsy raha lehilahy ve nilaza tamiko hoe anabaviko izy ary raha vehivavy koa nanao hoe anadako izy koa tamin'ny fahatsoran'ny foko ny fahadiovan'ny tanako nanaovako an'izany. Tena niaiky mihitsy ty lehilahy ty fa zangy Andriamanitra voafitaka tamin'ny fahatsoran'ny foko nge nanaovako an'izany za va heninao tsara fa za nanontany an'izy mivady dia ozy izy raha lehilahy hoe anabaviko izy dia ozy koa le raha vehivavy anadako izy laza fampianadary zareo tamin'ny fahatsoran'ny foko tamin'ny tsy fahalalako tamin'ny fahadiovan'ny foko nanaovako an'izany. Fa Andriamanitra pasteur tsy te halala avereno izy fa vadin'olona eo manko le excuse-na olona maro pasteur za pasteur tena milaza amin'ity resaka fanambadiana resaka tokantrano resaka mody faniny ty mody fanina amin'ny zavatra fantatra tena miteny aminao a tsapanao tsara mihitsy ohatra hoe nalainao ivadin'olona io dia hitanao le vady aman-jana ny famijaly ory dia efa tena tamin'ny fomba rehetrarehetra ny nakanao azy dia hoy ny voalaza baiboly hoe avereno ozy izy fa vadin'olona io ary Andriamanitra teto pasteur tena tsy mivazivazy azy mihitsy avereno fa ho faty ianao ho faty ianao dia ozy izy Abimeleka tamin'ny fahatsoran'ny fokany tamin'ny tsy fahalalako ange no nanaovako an'izany hoy Andriamanitra fantatra fa tamin'ny tsy fahafantaranao sy ny fahatsoran'ny fonao fa izao avereno izy raha tsy te ho faty ianao. Zay no mahatonga na pasteur na any amina toeram-piasana ohatra hoe reny le hitanao le mangalangalatra reny makamaka zavatra kely reny dia hoe nandray manko ny olona manana fialatsiny ka efa ataon'ny mpiaramiasa rehetra zay rehetrarehetra mpiaramiasa nefa samy mangalatra daholy izay rehetrarehetra nefa zao raha mpanompon'Andriamanitra ianao raha nabavy rahalahy midira amin'ny sitrapon'Andriamanitra aza mody fanina ndray na dia hitanao pasteur na dia reny le resaka tany vidiana reny ary rehefa hividy tany raha lasy anabavy malala raha mety tany tsy misy alahelon'olona vidiana tany tsy misy alahelon'olona ndray ozy tsika ka nitaratasy ny ara-dalàny za zay manana taratasy ihany za dia zao fa nitaratasy ara-dalàna fa ngamo tsy fantatrao amin'izao fotoana izao fa amin'izao fotoana izao nge fa azo vidiana ny rariny sinitsiny azo vidiana ny pasteur ny ara-dalàny
azo vidiny zany ara-dalàna zany hoe tsy miakijery ny rariny tsony zany tsy akijery hoe izy aby marina fa zao zay manam-bola ary amin'ny akapobeny atao amitsika zay manam-bola ihany matetika noho ny teny de ianao aza miteny hoe efa vitako anahy io tena io ny taratasy ara-dalàna nefa ombadika iny misy alahelon'olona mitondra oziny reny pasteur za de miteny an'ireo olona ireo mitondra oziny reo aza mividy zavatra miaroaro mifangaroaro amin'ny alahelon'olona mety ozy izy ianao hoe amy tsy fahafantarako hoe amy zavatra tsy haiko hoe le izy nge io any ara-dalàna raha mbola hitanao ary fantatrao fa tena mifangaroaro amin'ny alahelon'olona de hoy Andriamanitra tsy te alalana zany avereno izy raha tsy zany maty ianao ny an'ny egyptiana moa zany pasteur de efa nandefasan'Andriamanitra arety mandringana mihitsy Farao arety mandoza vao nikasika ny Sara de nandefasan'Andriamanitra arety mandoza nefa nge tsy de tena hoe nisy erreur-ny Farao ary izy pasteur tsy hoe Farao rery ny voan'le arety mandoza Farao sy ny ankona sy ny ray tanàna ao amin'ny sy ny firenena mihitsy vokatry ny fakanany vadiny Abrahama io zay zany pasteur le zavatra tena Andriamanitra tsy mivazivazy le tian'Andriamanitra ho tenenina de hoe ataovy mahitsy foana ny lalanao ataovy mazava foana ny lalanao ka na de tsy zavatra tsy fantatrao ary io kanefa hitanao aty aoriana fa zavatra tsy mazava de za pasteur tena mitenin'ny olona foana midira amina zavatra mazava foana am'izay zavatra atao rehetrarehetra amin'ny fiainana midira amin'ny zavatra mazava foana Andriamanitra tena tsy te alala mihitsy pasteur Andriamanitra le mivakitsika teo hoe fantatro izy fa tamin'ny fahatsoran'ny fonao nanaovanao an'izany tamin'ny tsy fahalalanao nanaovanao an'izany tamin'ny fahadiovan'ny fonao nanaovanao an'izany za kosa hoe Andriamanitra miaro anao ka noho izany ny condition antsika avy reny ho vadin'olona io raha tsy zany raha pitso maraina ho hitanao ny zavatra azo anao de nafinaritra tamin'ny Abimeleka moa tonga de teny hoe de naveriny i Sara de nasiny soa izy mivady eo ny tiako tenena zany pasteur hoe mila mitandrantsika amin'ny zavatra zay tao indrindrandrindra fikasikasihana mpanompon'Andriamanitra satria napasary-piaro an'Andriamanitra mihitsy nge i Abrahama raha vadin'olona nge nalainy Abimeleka na Farao tsy nampaninina an'Andriamanitra fa le izy hoe vadiny Abrahama teo amina fiainana mifandray amin'ny Abrahama napasary-piaro an'Andriamanitra mihitsy ny zavatra zany melohany amara-paranina so de manakambara pasteur le famaizan'Andriamanitra tokoa pasteur no araka n'izay le tenentsika teo hoe ndraindray tokoa le famaizan'Andriamanitra tsy mijanona am'le olona ray fa miankon'Andriamanitra ka mety ndraindray tsika mety manao zavatra tsy mety so de noho ny amitsika le manao zavatra tsy mety mahatonga le problème ao trano marina zany so de hoe zavatra tsy mety nataonao ianao manko ndraindray mivarina mametsy ny hafa hoe mety ny hafa ny diso mety ny hafa ny nanao tsy mety fa mety enao le mahalala sitrapon'Andriamanitra sao de nisy araka ny teny pasteur teo nisy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra tao nisy zavatra vilalana tao de tsy ianao rery ny tratra fa ianao sy le fianakaviana tokony izy manko pasteur de hoe any amin'ny toerana zay misy ny Abrahama araka ny tenin'Andriamanitra hoe ho fitahina tokoa ianao de tokony isy fitahina sy fahasoavana fa teto zany noho izy nangalatra ny vadiny nangalariny le vadiny de lasa nisy problème teo amin'ny mitondra ozina ho an'ny olona ka tsika kristiana koa tokony mila mandinika hoe nao de mila tena mibebaka sy manolo tena lalina am' Jesosy mandiny tena hoe sao de nisy tsy nentina taoko tany avadimbadika tany fotoana zao fanararaotana hoe iverenana amin'Andriamanitra matotongo zao tena zao pasteur de fanararaotana occasion araka le teninao teo principe an'Andriamanitra hoe lalana hitondran'Andriamanitra aminao hoe mandini tena indray aloha de ivereno saintsaina aloha zavatra sao de nisy zavatra tsy rary ny tany ambadika tany sao de nisy zavatra tsy mety tsara tany ambadika tany eny fa na de nanana marina azy nefa nanapotika fiainan'olona de aleo sina fibebahana pasteur marina zay le izy na de mieritreritra ary ianao fa manana ny marina kanefa misy ranomason'olona alahelin'olona nanapotika fiainan'olona aleo mibebaka foana ary anao manolo tena ho an'ny tompo ndao ivavakantsika pasteur misaotra anao raha io noho ny fatateran'izay fotoana zay androany izay nampianaranao anay hevitra avy aminao tena marina mako Jesosy de zao hoe iza moa izahay no atakatra an'izany filalana hitondranao sy principe anao zany iza moa zay no anakambary reto isan'andro na mpianatra an'reto olona ireto
fa ny tena marina dia ianao mihitsy no miteny, ianao mihitsy no mampianatra, ianao no manoro lalana ary ianao no manome fahazava-tsaina ampianatra an'ireto vahoaka reto. Tombotsoa anay ny fahaenona an'izany teninao zany. Misaotra indrindra Tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Amen. Amen. Zay pasteur ny fotoana antsika teto fa dia mametraka ny mandram-peona, mandram-pitafa ao manaraka indray. Veloma Tompo. Veloma Tompo. Mety tsara. Mety tsara.